Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 28 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 29 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa manentana antsika mpampiasa ranomasina hanaraka ny vaovao ka hamaly mandrakariva. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny boba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adino mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorana matevina indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiova kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 metatra. Hahatratra 2.5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Hanorana matevina mety iray kotroka. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2.5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3.5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Filanandro. Anoram-baratra. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1.5 metatra. Hahatratra 2.5 hatramin'ny 3 metatra any atsimo Morondava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy avaratra. Tanjona Filanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy avaratra somary avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1.5 metatra.